Tetsakilany kosa ho an'ny fiadinan'ny tompon'akany Afrika indray dia nivoaka mpandresy tamin'isa rono iray lalao tany ivelany ankiho nanoloana ny Gor Mahia any Kenya ny ekipan'ny Kinaps Sport tompon-dakan'ny Madagasikara mbola omaly tolakandro ankiho nantanterahana izay lalao izay lalao savaranandro ankiho izy ity amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika izay indeo aratsika ankiho ny mikasika izay lalao izay. Tany Kenya indray kosa dia vitan'ny ekipan'ny Kinaps Sport ny fanamby andesin'ny ekipan'ny Gor Mahia tany an-taniny. Resy solo tena malagasy tamin'isa rono iray tokoa matsy ny ekipa tompon-dakan'ny Kenya omaly tolakandro tao amin'ny Nia Stadium manandritra ny lalao mandoso savaranandro ny fifantsanana amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa tompon-daka taranja baolina kitra. Vao teo amin'ny minitra 70 dia nanokatra ny isa ho an'ny Kinaps Sport injala. Nanaitra ny ampony zareo Kenianina izany ka nanao fanafiana sesilany izy ireo. Minitra 40 nanao fahadisoana tao anatin'ny faritry ny 40 metatra ny vodilarana malagasy ka nahazo penalty ny Gor Mahia FC. I Enoch Agwanda no nandaka sy napiditra izany penalty izany. Tsy niaro an'io adsala azon'io anefa ny Kinaps Sport fa napiditra lohalarana roa teo amin'ny fizara-potoana faharoa dediavana fandresena. Niditra ny sesy arak'izany ny aseksa sy lalaina teo amin'ny minitra 4:50 sy minitra 4:70. Naomby izany tetika ny mpanazatra izany teo amin'ny minitra 2:20 rehefa napiditra amin'ny baolina faharoa nahazo ahoan'ny Kinaps Sport ny fandresena ilalaina. Ireo mpilalao roa zandriny niditra farany tao amin'ity ekipan'ny Kinaps Sport arak'izany no nitondra vokatra tsara ho an'ny ity ekipa tompon-dakan'ny Madagasikara ity. Tranga izay azo isotomana fa rehefa omena fahalalahana sy fahatokisana ny mpilalao tanora dia afaka manao zavatra. Efa manana tongotra ila any amin'ny fidingana manaraka ny Kinaps Sport raha ny fahitana an'ity vokatra azo ny tany an-tanin'olona.